Fidanan tompo amintsika rehetra indray a, izay mpanaraka tsy tapaka an'izao pejy izao. Tonga indray ny fotoana fahatsika mizara afatra foy amin'ity androny ity a. Ambokon'ny Koritianina faharoa toko fasivy. Andiny fa fito a dia misy teny tahaka izao hoe aoka ny olona rehetra samy anome arak'izay iny an'ny fony avy a, tsy amin'ny alahelo a na mifaneriterena fa ny manome amin'ny fifaliana no sitrak'Andriamanitra. Io teny io a dia teny a mikasika ny fanomezana na ho an'ny mahantra na ho an'ny asam-panompoana sy ny sisa rehetrarehetra zay mety hoe endrika fanomezana rehetra na zavatra io na vola. Fa io ihany koa dia azo lazaina ho feiny ny fanompoana ao anatin'ny tontolo fiarahana amin'Andriamanitra aty amin'ny fanekena vaovao. Ohatra tsotra zao hoe rehefa mamaky tsika Filipianina toko fahatelo andiny voalohany a dia miresaka Paoly hoe mifali mandrakariva ao amin'ny tompo a, tsy mahareraka ny manao teny averina satria masoa anareo izany. Filipianina toko fahefatra andiny fahefatra dia milaza izy a mifali mandrakariva ao amin'ny tompo, izaho indray mifali. Zany hoe ny ivon'le resaka ao anatin'izao fizarantsika izao dia mikasika ny fifaliana hoe ny tontolo fanomponan'Andriamanitra rehetrarehetra dia aty amin'ny fanekena vaovao a dia tontolo ny fanompoana amin'ny fifaliana, tsy tontolo ny fanompoana amin'ny faneriterena. Zay le teny teo a, tsy amin'ny alahelo na amin'ny faneriterena. Zany hoe raha ohatra zany zavatra zay ifampizarako aminao ankehitriny dia zao, ninoninona zavatra ataonao ao anatina tontolo na fanomponan'Andriamanitra? Ohatra tsotra zany zao hoe raha mitory ny filazantsara ianao dia tokony atsapa fifaliana any anatinao fa tsy faneriterena na alahelo, fa ny manao amin'ny fifaliana no sitrak'Andriamanitra, tsy amin'ny faneriterena na amin'ny alahelo. Inona moa ny antony iresako an'izany? Satria indraindray tsika rehefa manompo an'Andriamanitra dia misy zavatra mifangaro foana ao anatin'ny saintsika, tontolo na fanompoana fanekena taloha na testamenta taloha sy ny tontolo na fanompoana fanekena vaovao na ny aty amin'ny vanina fanompotoana izay fantsanganan'i Jesosy zany. Dia inona zavatra mitranga? Matetika noho ny amin'ny zavatra izay ataon'ny olona sy noho ny amin'ny fandresen-dahatrantsika sy noho ny amin'ny fahazontsika manokana ny fanambaran'Andriamanitra dia lasa fotsiny tsika manao an'ilay izy. Ohatra izany zao raha raisiko ilay resaka teo hoe andeha hitory ny filazantsara, dia betsaka amintsika no tsy manao an'izany amin'ny fifaliana fa manao an'izany satria izay ozy ny tenin'Andriamanitra. Mitory ny filazantsara na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, ahy mila mitory ny filazantsara zany. Raha ti ahy ianareo dia hitandrina didiko dia ahy mila manao an'izao zany, ahy dia ohatra zao zany. Izay ilay atao hoe misy faneriterena ny anaty, tsy tsapako akory ny fifaliana izay entina ny tontolo fiarahana amin'ny tompo raha lasaina bavy, dia raha tsy diso ako ny Galatianina toko fa 5:20 izay mitantara sy miresaka mikasika ny atao hoe vokatry ny fanahy. Dia raha tsy diso a dia na eo amin'ny toerana voalohany na eo amin'ny toerana faharoa ny vokatry ny fanahy izay atao hoe fifaliana. Izany hoe ny ivo ny fiarahana amin'i Jesosy Kristy dia tontolo na fanompoana amin'ny fifaliana. Raha mitory ny filazantsara dia misy fifaliana ny anatiko any manao an'izany, fa raha tsy misy fifaliana ny anatiko any fa alahelo na faneriterena. Ohatra zany zao hoe arak'ilay lazaiko teo, so dia tsy voatahy, so dia zany mampatonga ny fiainanay mikorotana tahaka izao, so dia zany mialatsiny fa misy karazana fanompoana izay tsy tena horesako loatra hoe inona na ahoana, fa misy karazana olona ohatra marary ohatra le olona dia noho ny amin'izay aretina izay dia tsy mety sitrana le olona, dia ozy izy le olona ao am-piangonana na le mpitondra an'le fiangonana na ohatra zany, ianao mila manao mpiandry, fa rehefa manao mpiandry ianao dia izay vao sitrana amin'ny aretinao. Misy faneriterena ao anatin'izany, tsy aopon'le olona akory ny anao an'izany asa izany, tsy nisy fifaliana akory avy eo manao an'le izy, fa vokatry ny fiandrandrana zavatra, vokatry ny fanantenan-javatra, tsy avy amin'Andriamanitra izany zavatra izany. Fa ny avy amin'Andriamanitra dia misy fifaliana ateraka ao anatin'ny fo. Izaho afaka mandeha mitory ny filazantsara ny amin'ny hôpitaly, any an-tsena sy sisa rehetrarehetra, fa misy fifaliana avy ao anatiko. Fa rehefa tsy misy fifaliana ao anatiko a dia tsy ankasitrahana
manao an'ilay izy. Ozy ny apôstoly Paul nilaza hoe na dia atolotro dorana ary ny tenako kanefa tsy manana fitiavana, io mantsy mifamatotra. Rehefa misy ny fitiavana dia mivoaka ho azy ny fifaliana, rehefa tsy misy ny fitiavana dia tsy mivoaka ny fifaliana. Ka hitan'Andriamanitra ao anatin'ny foko ao hoe za mitory an'ilay zavatra, za manao an'ilay hetsika, arak'ilay ohatra teo ihany koa Koritiana faharotoko fa sivy andiny fa fito zay vakitsika teo ny resaka fanomezana. Raha manome zavatra aho ka tsy misy fifaliana ny anatiko fa fanantenana azo zavatra ny ataoko. Ohatra zany zao hoe misy hetsika atao anatin'ny fiangonana na fiarahana sy ny sisa rehetrarehetra, mety noho ny amin'ny fandresen-dahatra, noho ny amin'ny pastera mahay mandresy lahatra. Za rehefa misy olona ijoroko vavolombelona kely aminao, fa raha misy olona ohatra miresaka amiko mampanantena zavatra de tena resako mihitsy n'lay olona ary valiako mihitsy n'lay zavatra resany hoe manova zavatra arak'izay ny an'ny fonao. Misy ndraindray mantsitsika noho ny amin'ny hafanampo de lasa manao engagement, zany hoe lasa mampiditra ny tenantsika ao anatin'ny fampanantenany zavatra, ao anatin'ny fifamatorana izay rehefa avy eo a anenenantsika le izy a, de manao an'le hetsika noho ny am'le fifamatorana, noho ny am'ilay engagement izay nataoko a anza fa nyteny hoe anome tsy fantatro ray alina ariary ho am'pastera ohatra na ray etsy ho ariary ho am'pastera isam-bolana, de noho ny am'izay anton'izay a de tena mandeha le izy ny ray volana, roa volana, telo volana, fa an'le olona fa rehefa manomboka me mandroso a mevesatra le izy. Zay le atao hoe tsy ankasitrana, zay le atao hoe faneriterena, zay le atao hoe alahelo. Zay rehetra atao ao amin'ny tontolo fanomponan'Andriamanitra izao toetra ny fonao raha misy fifaliana. Fa raha tsy misy fifaliana, masahimy resaka. Raha ohatra ka misy ny engagement zany na misy fifamatorana nataonao tamin'ny olona de masahimy teny amin'le olona hoe tena lao ajanona fa tsy henoko tsony ao ampokony anao an'le izy. Raha ohatra ka nanapa-kevitra ianao hoe tena zahako anao an'izao na zahanao an'izao de efa tsika olombelona moa bebe resaka zay indraindray, be resaka tany amin'ny pastera na be resaka tany amin'olona na ohatra n'izany de efa tsy ao ampotsony anao an'le izy a. Afao ao anatin'izany ny tenanao fa tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany, fa ny zavatra ankasitrahan'Andriamanitra dia amin'ny fifaliana. Raha ohatra ka tafiditra ao anatin'izany ihany koa zany a ny tontolo fanompoana rehetrarehetra. Ho zay hoe marina fa misy zavatra ambara ny soritra masina, kanefa na izanona tsy zany misy zavatra izay ambony kokoa. Ohatra zany zao hoe raha mela elok'olona, raha mela elok'olona misy olona manisy ratsy ahy, raha misy olona manisy ratsy ahy de ny zavatra tokony ho tsapako ao anatin'ilay izy de ny favononana amela ny eloko le olona, ny fifaliana amela ny eloko le olona. Za zao ohatra afaka mamela ny eloko izay nanisy ratsy ahy na izay nanao fahadisoana tamiko, satria maninona? Misy zavatra voaraiko avy amin'i Kristy de miteraka fifaliana ao anatin'ny foko, de afaka mamela ny eloko ny olonako ampifaliana satria voaraiko le avy amin'i Kristy. Fa raha ohatra ianao tsy mahatsapa an'izay zavatra izay fa fampitahorana no manosika anao amela eloko ka mampatonga anao misy ina moa teny soratra masina singanao a raha tsy mamela ny eloko ny hafa isika, Matio toko fahenina rehefa nampianatra ny vavaka nampianarin'ny Tompo Jesosy, raha tsy mamela ny eloko ny olona isika dia tsy mba melantsika kosa ny raintsika izay any an-danitra. Izany moa zany vanim-potoana hafa mihitsy zany zavatra izany, fa ny vanim-potoana ny fahasoavana dia ny famelan-keloka dia nomena amin'ny fahasoavana fa tsy noho ny aminy hoe satria izany namela ny eloko ihanina dia voavela ny eloko. Kristy noho ny vidiny eloko rehetrarehetra teo ambony azo fijaliana ary vokatra izay fifidianan'i Kristy izay voavela ny arehetrarehetra. Aoanany tsy hamelako ny eloko ny hafa fa raha mbola tsy voarain'ny olona izay zavatra izay, mbola tafiditra ao anatin'le manome ihany zany a. Satria ny antony dia zao, ny famelan-keloka ihany koa dia omena, ny famelan-keloka dia omena. Ka raha tsy misy fofeno fifaliana anolotra an'izany ihany de lazay koa aminao hoe tsy ankasitrahany zany, na de miteny amin'ny anina ary ianao hoe avelako rangah ny eloka aho a, eny ary fa de avelako ny eloka aho ohatra ny avela tsy sazoka fotsiny. Tsy ankasitrahany zany fa ny manome amin'ny fifaliana irery any no ankasitrahan'Andriamanitra. Ny afatra zany amin'ity andro anio itya, melohany anaovana na inona na inona, na anokam-potoana ary ianao hivavaka, ny zavatra rehetrarehetra ozy aho anatina tontolona fanekena vaovao, raha anokam-potoana ianao hivavaka, raha hivavaka ianao hifo maraina hivavaka, manomboka androany a hifo amin'ny efatra ora sy sasany hivavaka, tena milazanao raha tsisy fifaliana ao anatin'izany fanokananao tena hivavaka amin'ny efatra sasany zany, fa fesatra ho anao lay izy. De rehefa mivavaka ary ianao rehefa avy de sady alefa kely amin'ny Tompo ihany ny fampatsiahivana Jesosy, raha ny tena sitrapoka tena matoa tena zao fotoana zao Jesosy, tena fotoana tena fatoriana mihitsy fa tena noho ny amin'ny zavatra noho ny fitiavako anao Jesosy, tena foiky mihitsy nyzany torimasany, matsiaro vesatra, matsiaro faneriterena. Misy ary moa sasany manao fifadikanina
nony amin'ny zavatra maro isan-karazany. Efa nisy fotoana tany amin'ny hafatra fa vao nanompo tompoka tany amin'ny fahafito sy ny fahavalo tany dia efa nyresako a mikasika amin'ny fanaovana vavaka fifadikanina sy ny namany rehetrarehetra hoe ny zanak'andriamanitra nge homeny maimaim-poana ny zavatra rehetra fa tsy mila tambazana fifadikanina andriamanitra vo anome anao zay tokony hoanao e, fa omeny maimaim-poana zany, ary nony amin'izay anton'izay ihany koa dia mila mame maimaim-poana isika. Ka ny zavatra rehetra zay ataontsika dia tokony izatsika toetra ny fotsika aiza ho aizany fifaliana. Falveamana ho an'izao zavatra ao, falveamana olotra zavatra ho any anina, falveamy vavaka ho any anina, sa mivavaka ho any anina satria osy pastera tamin'ilay fampianaran'andriamandeha hoe zay no sitrapon'andriamanitra, zay nohatr'izao, zay nohatr'izao. Raha tsy tsapanao ny fifaliana, mila miresaka amin'i Jesosy aloha ianao, dia manazava tsara eo anatrehan'ny Tompo hoe Tompo, tsy mba mahatsiaro fifaliana ngia manao an'izany? Zany hoe aza manao an'ilay izy aloha fa miresaka amin'ny Tompo aloha me fifaliana Jesosy. Kasio ny foko, inona ny tokony ho ataoko, ahoana ny tokony ho anaovako anazy mba ho feno fifaliana ny foko. Ozy izy fanambarana farany a zay hozaraiko a ao ambokiny Genesis toko fa efatra mikasika ny tantarany Kaina sy Abela. Kaina mba mifanatiny tsy nankasitrahan'Andriamanitra, fa Abela mba mifanatiny kosa nankasitrahan'Andriamanitra. Satria maninona? Abela nisy fifaliana tao am-pony. Ahoana ny tenenako hoe misy fifaliana tao am-pony? Satria mbola vao niteraka ny ondry, tsy misy fampanantenana na inona na inona, tsy misy valitsoana valipitiana inona na inona, fa tonga dia tao am-pony Abela andeha ho atokako ity zavatra ity ho an'Andriamanitra. Kaina kosa nahita ny hetsika izay nataony Abela, zay vao ohatra ny fialonana na ohatra fioveretana sao dia ngarery ary afaka manao an'izany, zay koa nge mba afaka mameo an'Andriamanitra e. Zany ny hetsika, tsy nisy fifaliana tao am-pony. Rehefa manompo ny Tompo isika, izaho toetra ny fifaliana mitoetra ao anatinao ve? Fa raha mbola tsy mitoetra izay, izay aloha resahana amin'ny Tompo, dia izay ntsika vao manao hetsika hafa rehetrarehetra. Na ozy a, na hivavaka ianao, na anao alim-bavaka ianao, na anao fifadikanina ianao, na mela elok'olona ianao, na anome vola ianao, na anome fotoana ianao, na anasika fotoam-bavaka ianao sy ny sisa, jereo aloha ny toe-po, dia aoka izay toe-po izay no ibaiko antsika sy hitondra antsika eo anatrehan'ny Tompo. Izay ndray fifampizarana amin'ity andro anio itya, mametraka veloma mandra-piona, mbola mitoyntsika amin'ny fotoam-bavaka en ligne isaky ny alahady a manomboka amin'ny 5 ora eto anivo mipejy, dia mametraka veloma mandra-piona mandra-pitafa samy tahian'ny Tompo indray. Veloma Tompoko.